Ny dokotera eto zany dia misy eo amin'ny 20 mahery eo. Misy efa spesialista, misy generalista, dia misy ireo chirurgien dentaire. Mazava ho azy, hôpitalim-piangonana. Tsy mitovy ny olona hoe mandalo eto na ny dokotera raisiny eto, satria fiangonana tony dia fantatra ny dokotera tsiraizana atao hoe mpiasa ny fiangonana zany, satria tazaina ny filazana tsara zany. Ka moramora koa no mitay satria efa tazaina ny filazana, dia ny mbola kely efa misy anontaniana azy rehefa tonga lehibe izy dia mbola misy zavatra apetaka aminy. Zay moa no hoe tazaina ny filazana tsara izy dia moramora no tantana miaraka aminy. Maro tokoa eto ny olona azo mivoina, zany kosa aloha dia marina zany. Indrindra fa amin'ny akaiky ny lalana ity toerana ity, lalana lalam-pirenena zany, eo no midikiny debedebe ny accident. Alohany andanana any amin'ny hôpitaly Ravoahangy raha tena karaha ohatra hoe accident loza be mihitsy zany mahazany olona, dia matetika izy mandalo eto. Ireny a dia raisinay an-tanana fikarakarana eto aloha ny urgence. Ka raha ohatra moa izy vita eto izy dia vita arak'izay, dia mody izy tsy vita moa izy dia tsy maintsy alefanay amin'ny hôpitaly Ravoahangy ny Navaly. Ny olana aminay zao dia ny ambulance, ny ambulance moa fa nandresaka tamin'ny mpitondra fanjakana zay tao aloha fa hiezaka zareo dinikany, satria tsy maintsy nitondra l'automobile reo teo mbola mitady ambulance iany am'izao fotoana zao, fa l'automobile reo no hitondranay azy tobela zay misy eto aminay. Ka zay nefa tsy ariky ny tokony io satria tokony entina amin'ny ambulance izy rehefa tena maranomarina. Ka ny eto ny ranomarina satria ny olana eto fotsiny hoe dia zao e, zay no ntaariky ny teny président teo hoe ilaina fiaramiasan'ny fanjakana, satria ny zavatra rehetra eto zany dia vidiana daholo. Jirama vidiana, rano vidiana, fanafody vidiana, fitaovana rehetra dia vidiana. Ary io fitaovana vidiana io a tsy ny le mpivarotra tsy mametrehetra hoe fiangonana tena fa dia mitovy ihany eo amin'ireny olona manao asa fivelomana amin'ny fitsaboana. Fa nefa zay moa tsy atao hoe anaovana asa mpiangonana tereko tony isan'ny fitorena amin'ny filazantsara tony toerany tony, dia arak'izay avinay atao dia ataonay. Raha ny zavatra hoe avoakanay ngamba izy nareo hoe ahoana marina moa zany sosialy ataonareo dia misy an'le hoe profond zay eto aminay pef ozy ny dokotera eo fanaovana azy, dia rehefa hita hoe arak'izay dia atao an'izay le izy. Dia na hoe guise unique ara rehefa zay no hoe vonjaina dia tany normal ihany amin'ny fiangonana zany ngamba tsy dia mila lazaina akory.